Hanao fampihavanam-pirenena lehibe itsika, izay ny atao hoe fifohazam-panahy eto Madagasikara. Havoaka amin'ny fomba ofisialy ny fifohazam-panahy, amin'ny fomba mangetriketrika. Ny fifohazam-panahy dia ireo mpitondra no tena tompon'izy io, satria izy no tompon'ny lalàna eto amin'ny nosintsika. Ny mpitondra no voalohany. Na inona ny hevitra, soso-kevitra ataonao izay nomen'Andriamanitra amin'ny fifohazam-panahy rehetra, avy mitoby ety, avy mitoby ery, avy mitoby ety, raha tsy omen'ny filoham-pirenena hitory ianao dia tsy maintsy mijanona. Raha vao tsy omen'ny fanjakana hitory ianao tsy maintsy mijanona. Izay maha avy an'i Jesosy niteny hoe omeo an'i Kaisara izay an'i Kaisara, omeo an'Andriamanitra izay an'Andriamanitra. Tsy maintsy eo le hetra satria antsika iny didy aman-dalàna. Zay le izy iboahan'le teny hoe mpanora dalàna. Ireo le mpanora dalàna. Hevero amizao district anakiray atao hoe Vatomandry, Mahanoro. Ny vahoaka ao kanefa tsy matory andro aman'alina miamby anakahy ho avy tsaratsara, ho avy Satria mahita amin'ny télé dia liana ny olo. Mitady famonjena ara-panahy ary ara-tsaina, ny nofo koa marary, betsaka ny marary ny adala ny ankizy agny, vadriky ny fanafody gasy vao ny ambalapengra ambalavelona, vadika adala aby, mila ny vahoaka agny ohatran'ny Morafeno be, Ambatomainty be, nivadika adala aby ny ankizy tao, tonga tagny zahay kanefa nasitranina amin'ny anaran'i Jesoa, sitrana aby, faly ny vahoaka agny. Ohatr'izay koa ny ery mitady kanefa district tsy mamela, aza ampidirina aty azafady a! Za tsy mila secte secte, mpandainga regny. Karaha vao nitsivalana district. Nahazo ve Vatomandry? Tsy nahazo. Hitanao zay? Hitanao zay? Hatramin'izao mbola tsy nahazo. Ho agny ary aho zao, dia mampiomana anareo aho, ho agny aho ohatra, ho agny aho, nefa tsy maintsy hiady zahay amin'ny district. Inona no hampiady anay? Tsy maintsy hitory an'ny Tompo aho. Ka raha zaho mitory dia ampanamboriny. Zay. Satria Tsy mahazo alalana avy aminy ve hitory ianao ka? Tsy maintsy mangataka autorisation zay vao mahazo mitory ny filazantsara akala manjana hamory olona. Hitanao? Tsy maintsy hiady zay zany satria tsy hety aho hitory ohatran'ny nataonay tao Maevatanàna zao. Ny maire nagnome autorisation sy ny rehetra rehetra fa ny commissaire no tsy nagnome, commissaire be ndreo. Tsy mahazo! Za efa hiakatra eny ambonin'ny estrade vao atao tsy mahazo ka aa! Hetsika ny any hoa! Androany ianao vao hahita zavatra! Androany koa anao vao hahita ozy asehoy hoa zay asehonao! Ahita anao androany! Amasom-bahoaka! Menaka ny micro zalahy hoa! Nalefako mafy be amizay! Hiakatra amin'ny estrade ba commissaire andeha hamangy fanina be sakodikodina teo tena hay! De mahazo place nefa mbola tsy nikasika mbola agny amin'ny dix mètres sa vingt mètres distance! Tena mahagaga! Mahazo place ianao any dia mipetraka dia mihenoa. Raha anie zany goavana anie zany fa tsy vita mora, tenenina ka mora, gaga aby ny vahoaka, io commissaire be ny vatana masiaka be io, afasefasy io. Zany ny zava-misy. Amin'ity asan'Andriamanitra ity. Ka raha mitsivala ny fanjakana, tsy mipoaka ilay fifazam-panahy. Ohatr'izay koa nataon'ny lehiben'ny dahalo anakahy tany Ambatomainty be. Tsy mila! Lehiben'ny dahalo ngeza be sady lava no fatratra be zany zalahy zany. Glady be ny bokona be. Tsy mila osa. Raha vao anao mitora matoka anao, iny ny tany nananga-tanan-kavana. Zao aho e. Ho hitanao izany. Ho hitanao ny voninahitry ny Tompoko izay naniraka ahy. Asehoy izay fahaizanao. Alefaso fa za koa hanao ny ahy fa za tsy hiady aminao fa baiboly dia ny tenin'Andriamanitra Ray izay nagniraka ahy. Alefa hoa! Fotafota amizay zay rangah dahalo be koropaka te hangala inona sa lefo sa basy fa inona basy ny marobe hoe vao eo ny eo tonga de sakodina ny toetra igny da na de foka aby na de tota do Minoa tsara de sokafo ny lavasofinao a! Vita ny teny, adiny firy vao avy ny teny? Tonga amin'izay amin'ny alina, nidina avy eny tafontrano, olona ngeza be sady lava be, ny fotsy be, manao lamba fotsy be, tonga dia nitsano tamin'ny tendany le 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 zalahy. Nanao ty ozy ba menimena. Fantatrao izy olo valivalianao? Zanako io, irako io, zay avy any an-danitra naniraka an'io. Maty ianao ataony. Mandehana malaky ianao, miforona aminy. Mampametra tanana aminy dia mandoka le feo aminy fa raha vao anao tsy mampametra tanana aminy io matiko anao vao nagnino ao koa mbola matory aho dia efa tonga le le rangahy iza vonjeo aho dada tsaratsara vonjeo aho nanino anao aho maty aho marina mafy. Tinia hinitsakitsaky no lava be sady ngeza be am renjersa be saiko tapaka ny tendako maty aho. Olona manakory hoa? Olona avy ao an-danitra ozy nidina avy am tafotrano koa. Olona tsy fantako fa zany Jesosy zany ny anaran'le olona ozy. Hay, hainao tsara Jesosy tompoko zay. Miaiky aho ozy tena miaiky aho baba miaiky aho fa de ametratra vao maty aho olona tsy ametranao tagna maty aho e. Maty androany aho de ho maty hoe aho. Hay ve matahotra ho faty ianao ah? Matahotra ho faty? Avia malaky rô ametraka tagna sao de ho maty anao rahalahy. Avia, avia. De nasiako rano mangatsiaka ny tanako de nandohaliko de nitsofy rano de Misaotra rangahy, misaotra marina, saika maty aho, misaotra. Ndre za miteny aminao fa tsy raha tompon'ny tenako aho, sempotra sady hifoaka aby ny lelako. Ambatomainty be, tena teto lehilahy chef district Ambatomainty be teto, izy mivady nangataka tso-drano teo. Nanakory le le rangana le le dahalo be nasaky, aa milamina ao hoy, tena milamina izy ao, natahotra. Mbola mitady anao izahay Ambatomainty be, mitady anao koa Maintirano, miangavy fa nibebaka aby ny olona agny. Faly zahay ozy fa lasa kristianina aby ny olo agny aminay vokatry ny fandalovanao tagny. De zay ny mikasika an'izy igny. Ka ty ary vao raha, ty vao raha. Hampihavana an'ireo olo reo aho ka tsy haintsika reo olo reo. Tsy haiko reo olo reo na ho mety na na tsy ho mety. Reo olo be reo moa hitanao ihany fa mbola hangala nenina farany aho. Ho amindreo indray mandeha. Ho amindreo indray mandeha. Ho amindreo indray mandeha. Ho amindreo indray mandeha aho. Mety reo an tsara tsy mety reo tsy haiko. Nefa ny plan zay hanaovako an'io fampihavanam-pirenena io hafa an'io fa tsy manahaka ny fitondrana ffkm azy, miala tsiny aho tsy manaboaka an'ireo fa hafa. Nefa tsy zaho no nahazo alalana ary tsy zaho no tompon'ny taratasy, tsy zaho no tompon'ny programa amin'olo avy amin'olombelo hanao ny fampihavanam-pirenena fa ny ffkm no efa manana traikefa sy Programa, fandamina, lamin'asa, lamin-dresaka hanaovana ny fampihavanam-pirenena. Amin'ny ffkm ny tompony io. Efa nananga président reo, nanangana rehetra rehetra. Za tsy manangana, tsy mahay n'inon'inona, tsy manana taratasy na. Nefa zaho no nahazo baiko avy any an-danitra fa hanao an'ilay fampihavanam-pirenena. Dia ny plan fanaovana azy efa nambaran'ny Tompo amiko tany, zao ny plan, zao ny resaka ho entinao manao an'io, zao ny resaka ho entinao mandahatra, zao ny safa, zao ny soso-kevitra ho entinao mandrindra an'io. Efa nambaran'ny Tompo ahy, nefa fihevitr'Andriamanitra zay fa tsy fihevitr'olombelona, fa olombelo koa hafa. Tonga tety Isaia dia nikolay, nipoa-satroka ny Isaia. Oh ry Jehovah Ray ozy, Mba iza moa no niheno ny hafatra izay nampitondranao ahy? Nody fotsiny Isaia. Tsy nahavita n'inon'inona. Kelikely foana nahavitany dia. Nefa Isaia mpaminany be ireny. Na i Jaona milaza azy hoe mpaminany be. Tsy nahavita. Ia hozy mba niheno ny hafatra izay nampitondranao ahy? Tsisy nihaino. Tsisy ny olombelona. Mafy hatoka. Avy koa Andriamanitra niteny tamin'i Noa, valo mianaka. Mba nisy niheno? Mba nisy nagnampy an'i Noa hanamboatra sambo? Tsisy. Ny olombelona mafy atoky ry havako malala. Vao iaho koa moa roia Jesosy Kristy izay tsy ninoanreo? Sindraky zaho olombelona mitafy nofo aman-draha ty ve inoanreo? Tsy inoanreo aho. Fa nefa hangala gn'adidiko amin'ny Tompo aho alohan'ny hiakarako any an-danitra, alohan'ny hifatesako zany, zany hoe tsy maintsy ho faty, tsisy vato mifanongoa fa tsy ho arodana. Tsy maintsy ho faty aho, ary tsy maintsy hody aho. Ka alohan'ny hodianako any amin'ny Ray izay nagniraka ahy, Aleo alaiko ny tsiny amiko sao dia zay foana ny zavatra hidirako any amin'ny helo. Ka efa hitan'Andriamanitra amin'izany fotoana izany hoe io ny zanako, io ry zareo mpanotrona azy, niaraka nitsemboka, niara nandatsa-tsemboka, niara namindra, niaraky nilanja, niaraky nitolona tamin'ny hanaovana ilay fihavanana. Ireo aby izy ireo. Voala sary aby tsika eo. Agny, ny an-danitra, ny anjely maka sary. Nefa tsy nahavita izy ireo. Inona tsy nahavita azy? Ilay olona ampihavanina tsy mety nihavana. Dia afaka adidintsika. Inona agnatiny dia izao. Ny olona ampihavanina anie ka tsy maintsy mifanatrika eo no atao hoe izay no atao hoe fampihavanam-pirenena. Magnatrika eo, eto i anona, eto i anona. Ino loatra izany ny fahotà discussion-n'ireo olona ireo? Izaho anie tsy mahay ny adin'ireo olona ireo ry havako malala. Izaho tokoa tsy mahafantatra an'ireo niady. Za anie tagnatin'ny dahalo agny reo miady regny, am 2002 regny anie za mbola ha mamaimay tsara ny agnatin'ny are mipiripiri am souffle am-bava ka za tsy vakina am politiquendreo amregny, hafa gnanay ny politiquenay amregny tsy haiko ny adindreo aty eh! Gnanay zany raha vao misy korotaka aty henonay any de efa lasa koa mankorota koa mangalatra koa zay mahatonga ny tsy fandriampahalemana misy. Raha vao tsy milamina ny aty, tsy milamina koa zahay any. Satria miheno foana zahay, manakory ny tanà any vao? Aha! Korontana ato, ndao koa tsika zah! Za tsy mahalala an'ireo niady, fa ilay Andriamanitra nangalaka ahy tany an-danitra no niteny hoe miady zareo ka ampihavano ny mpitondra firenena na ny taloha na ny tafara. Dia ny fiangona zandriny sy ny zokiny miady koa hono. Ahoana gnaizako an'izany? Za nga mpivavaka hahalala mpivavaka miady? Tsy haiko anie zany. Izaho dahalo io ve hahalala mpivavaka? Sindrako pasitera, tsy mety amiko anie mifandray am pasitera zany e. Mopera, halako mopera mopera io, indrindra fa le masera masera milombolombo doha reo tsy tiako. Mihatsara velatsihy fotsiny io, mody misarisarin-doha fotsiny nefa ny am-pony ao ratsy avao, tsy tiako regny. Ahoana mba ahafantarako ny problème ny mopera sy ny pasitera miady sy ny masera tsy fantako zany fa za mbola dahalo ka lafa ny nandalo ny fahafatesana aho de ny Tompo niteny hoe hampihavano reo olo reo ha! Gaga anie aho hampihavana pa hampihavana ny fiangona zokiny sy ny re zany fiangona zandriny zany tsy haiko inona kay ny atao hoe fiangona zandriny inona ny atao hoe fiangona zokiny ay gnaizako an'izany tsy haiko aby zany fa Andriamanitra aby no magnome lesona soso-kevitra amin'izany. Ka zaho avy nalala eto kay miady koa kay olo reo ea ka haneho ny voninahiny amin'izay ny Tompo amin'io ary hanavaka ny ondry sy ny osy ka amin'izay fanavahana zay tompoko ô hisy nofo mangirifiry enga anie Mba samby hiaiky ny fahotany amin'io fotoana io fa kely tavela raha avy io vita igny tavela de ho avy ny Tompo après an'io a mino raha tsika fa hisy zava-mahagaga hisy zava-mahagaga tsy fantatro na zava-mahagaga tsara na zava-mahagaga ratsy fa ho hitantsika zany raha avy une fois vita eo de ho hitantsika zany Ahita azy amin'izay tsika olombelo aby rehetra Madagascar tsika malagasy ka dia zay sy zay ary no gn'antony ivoriantsika ka raha ohatra ka mba misy handray fitenena ianareo amin'izay teny zay a dia mba omeko fitenena tompoko fa zay ny ahy somary ajanoko kely eo fa mbola ho tohizako amin'ny farafarany mamara azy aho. Ho anareo ny fitenena tompoko. Zay ny antony ivoriantsika. Inona fi inona hoe ny votoatin'ny fivoria ty androany ty tsy azonay mihitsy. Navorin'i dada tsaratsara zay, nandefasa message, nefa tsy hainay le ivoriana e, tsy hainay. Ngamba ataoko mazava tsara izy zay e. Mangarahara tsara zay e. Zay ny antony ivoriantsika mba hagnapoahantsika ilay fifohaza mpanahy lehibe eto Madagasikara. Fa hipoaka tena hipoaka io fa heno raha nareo. Ary anakoako hangetriketrika io hatrany andafy haheno an'io daholo. Mino ratsy ka fa tena gaga tsika hoe inona nahatonga an'ity teny. Ny teny fikasana tsy tara akory Andriamanitra tompon'ny fotoana fa izy Andriamanitra manala ny fahababoana oh, Nanonofy aho hoe resintsika amin'izay ho an'ny fahantrana Tonga ny andron'ny fahalalana na ny mahay aza tratra ny fahazavana Nanonofy aho hoe voavonjy.